Nanolotra oxygène folo tavoangy ho an'ny CHU Mavoky Atsimo eto Mahajanga ny fivondronan'ireo orinasa vitsivitsy eto amintsika ho fanomezan-tanana ny hôpitaly amin'ny fitsaboana sy ny fandraisana tanana ireo olona marary ny Covid-19. Fantatra fa misedra olana ny hôpitaly CHU Mavoky Atsimo amin'ny tsy fahampiany ny oxygène izay hoentina hitsaboana ireo olona tsy salama. Ela izay zavatra mandalo antsika dia sarotra aminay ravitanana mitondra ny anjara brikinay misy oxygène 10 bouteille zany mitanay atolotra ny anareo fa mitao zany disponible anankiroa dia leva zany miaraka nazavaiko anatin'ilay facture fa vita teny fa nareo ndray mandray anazy eto tsy afaka hoe teny izay irery no mahavita azy fa maro mitandara namana na ny tanana eo ny RTN eo koa zany ny Kinlon eo koa ny Kenkerisoa eo koa ny double clic eo koa ny Monsieur Rahim tsy adino koa zany zara motorsa zany anisan'ny nanampy koa zany zay nanome tanana ary tsy mijanona eo zahay ary efa mifampiresaka teo efa enay ny olana manaraka io fijery hevitra zahay tsy hanadokam-barotra ho vita fa mivavaka entintsika mivavaka fa ho tanteraka tokoa zay ho anaovany tatitra amin'ireo namanay mba ho tadavanay zay vaholana amin'izay manaraka zay mba tsy hijaliantsika itsony. Zay ny anjara brikinay amin'ny opérateur économique sy zanaka mazinganay ho atolotranay ataon'ny Manarapenitra. Nisolo tena ny mpitantana ny hôpitaly nandray ny fanomezana teto i Dr Mahafaly. Izy izay nanambara fa zava-dehibe ho an'ny hôpitaly izao fanomezana avy amin'ny malala tanana izao. Hotelinay dia misaotra betsaka anareo ary mialatsiny raha tsy eto ny directeur fa misy fivoriana maika any amin'ny préfecture dia nametraka hafatra taminay izy izao folo-tanana ataonareo izao fa dia voarainay ary tsy maintsy atao hoentsika isaboanany reto firahitan-drazana amintsika satria araky ny haitsika fa dia mbola miady isika hatramin'izao ka raha mba misy ny folo-tanana ohatra zao dia raisina Fafaliana raisina Fanomezana ka dia ataovy tsara fiteny amin'ny namantsika rehetra fa dia voarainay dia izy tsotsotra am'resaka fa dia elipisaorana zahay manantena fa tsy miady rery zay fa misy namana manampy ara-pitaovana manampy arakasa. Samy tompona andraikitra amin'ny ady atao amin'ny aretina Covid-19 ity ny rehetra fa tsy ny fanjakana irery ihany. Miantso ny fifanomezan-tanana ny rehetra ny solotena ny reto mpandrara ireto mba hifanomezan-tanana amin'ny ady amin'ny Covid-19. Ho an'ny rehetra hoe tsy vitan'ny fanjakana rery ny zavatra rehetrarehetra fa adidiny rehetra tsy fanomezan-tsiny ary tsy ina fa izay mahatsiaro manana izay kely fanampiana atao anatin'ilay izy dia tanana mba samy hanome izay tratra fa vonjena ty ho antsika rehetrarehetra androany hafa ny marary sanatria izany mety olo lafa indray ny marary dia izay fifampimezan-tanana eo amintsika samytsika vahoaka mazanga zay no tena zava-dehibe na mpitondra fanjakana na ny olon-tsotra samy mandray an-tanana an'ilay izy fa tsy apetraka amin'ny fanjakana foibe rery ny asa fanomezan-tanana toy izao fa itsika rehetrarehetra dia manadidy daholy hifanome-tanana. Natolotra ny hôpitaly CHU Mavoky Atsimo ny alatsinainy fa 10 marsa teo ny fanomezana rehetra ka tazana teny avokoa ny solotena n'ireo orinasa izay nanolotra azy toy ny TVHFB eto Mahajanga, ny Kinlon, Kenkerisoa, double clic, Monsieur Rahim, Zara Motors, radio télé nakay Mahajanga. Ito ny hetsika ataony reto orinasa vitsivitsy reto ho fanomezan-tanana ny hôpitaly CHU Mavoky Atsimo amin'ny ady amin'ny aretina coronavirus.